Ho anao zay manaraka ty vidéo fianarana informatique ty fantaro fa misy page Facebook iray zay nosokafanay efa ela zay anampy anao ahafantaranao vaovao misy kokoa maniran'ny tany mahakasika ny informatique na torohevitra torolalina fampianarana ihany koa dia ho alefanay ao ilaina fotsiny miditra Facebook de /gastic raha sur PC anao ao amin'ny mobile moa mitapy fotsiny Madagascar Pro et amateur informatique amin'ny téléphone na tablette de raha misy hoe zavatra tianao message tianao alefa aminay fanontaniana ilaina fotsiny cliquer eto miditra an'ilay page anao dia misy an'ity hoe message ty de tapenao de envoyer. Facebook ny tena ifandraisanay matetika satria maro malagasy na eto an-toerana na any ivelany no tena mampiasa Facebook de amin'io zay afaka mifandray akaiky kokoa aminao azadina ihany koa ilay page YouTube miditra YouTube fotsiny de tape hoe Gastic vao manao recherche ianao de lista voalohany ao tonga de ity zany hoe izy daholo fa ity tena eto tonga de ahitanao ny page officielle anay de clique ohatra hoe vidéo ty de tsaroa fa misy an'ity bouton subscribe na abonné ty clique io raha mbola tsy nataonao mbola tsy abonné anao de ahafahanao mahazo notification mahakasika ireo vidéo alefanay toy izay koa moa zany amin'ilay Facebook azadino manisy j'aime raha mbola tsy nasianao j'aime rehefa hoe activer les j'aime de mangamanga toy izao izy tombotsoa amin'izay zany ahafahanao mahazo ireo vaovao rehetra zay alefanay. Mirabantsika rehetra amin'ity vidéo iray izay navoakanay manokana ho an'ireo rehetra izay efa mampiasa sy mieritreritra mbola mampiasa ny Windows 10 nanomboka ny 7 ny volana Jolay 2024 no namoaka tamin'ny fomba ofisialy ny Windows vaovao io ny Microsoft ary zay dia efa nampiasa azy andro vitsivitsy taorian'io date ofisialy io hatreto aloha dia hitanao hoe mahafapo satria tsy dia misy hoe olana goavana akory mailamailaka ery ny fampiasana azy ito efa installé ito zao ny anay voalohany indrindra tsy dia misatra hoe miavaka be izy raha hoe ny endrika ivelany afa-tsy tia hoe mampiasa Cortana ty zao tsy hitanao tamin'ny Windows 8 8.1 menu démarrer raha ny tokony ho izy de tsy taky ty anaty no endriny fa ny atoka de novaka avy hatrany satria manahirakirana be miasa amin'ilay misy icône métro iny fa ny azo ty misy hoe menu démarrer amin'ilay classique shell noho izany mba ahafahanao mahazo an'io miditra fotsiny ianao amin'ny Google de tapenao hoe classique shell zay ny tena tsara indrindra miditra fotsiny hoe classique shell de mahazo an'ity lien voalohany ty ianao tonga de hidiranao avy hatrany io de io lien io no ahafahanao miinstaller an'ity menu démarrer ty tonga atao amin'ity page ty ianao de eto amin'ity hoe download now ty cliquenao une fois avy télécharger an'io ianao de installenao avy hatrany de mahazo ohatr'ity ianao ny avantage n'ity de mitohy amin'ny Windows 7 ny menu démarrer zay no tsy sahirana mikarokaroka hoe aiza saiza avy ireo recommande efa nampiasainao hatramin'izay anisan'izany zao panneau de configuration tonga de tazana eto ny imprimante eto zany tsy de manahirana intsony fa raha amin'ilay tena hoe menu démarrer vaovao ho fanipanina eny anao vao ahita hoe aiza avy ny tokony ho cliquena ohatra zao hitady ny paramètre ianao raha de toy izao ny azy ny paramètre fa raha panneau de configuration kosa no hidiranao de tahaka ilay mahazatra hitanao adaoly ny utilisateur compte utilisateur ny resaka clavier souris sy ny rehetrarehetra de raha ohatra hoe hijery ny mombamomba ny hoe Windows inona zany ty anaporofona azy Windows 10 de eto fotsiny amin'ny clique droite eto amin'ity hoe ce PC ty de propriété de rehefa sokafanao io de mahazo toy izao anao ny azy Windows 10 professionnel 64 bits version française activé tsara izy io ary miasa tsara hatreto aloha de tena hoe mahafinaritra ny fampiasana azy tak'izay zao amin'ny Windows amin'ity Windows 10 ty ny navigateur Microsoft Edge de toy izao ny any zavatra ahitako aminy eto amin'ity groupe Gas Pro ty zao de hitako mihitsy hoe le Microsoft Edge aloha de tena tsara satria tsy hitanao mihitsy zay miraikidraikitra aminy fa tena hoe misosa tsara navigy aminy raha tamin'ny Google Chrome izy sy ny Firefox eo amin'ny fampiasana ny Facebook ny tena hitanao hoe tsara satria ty Microsoft Edge ty tsy mba miraikitra zany mihitsy na de somary hoe miadana ary ny connexion anao hitanao mihitsy hoe misokatra angana koa ny Facebook
toy zay avy ny zavatra tena hoe fampidirana mahakasika an'ity hoe fampafantarana ny Windows 10 zay nataonay ity tsy de misy zavatra hoe miavaka be fa rehefa sokafanao fotsiny izy zao de toy izao zao ny zavatra hitanao aminy tsy de miraikitra ny fanokafanao ny rehetrarehetra ho aminy ohatra ny téléchargement document iaingaingana koa zany izy rehefa manokatra fichier ho aminy ianao de mitovitovy tamin'ny Windows 8.1 izy fa ny fanatsarana kosa de tahaka ty hoe Cortana ty commande vocale mampiasa micro anao zany ho anao zany raha manana hoe ordinateur portable zao de tonga de mety avy hatrany satria misy micro intégré regny raha i paramètre ianao personnaliser ny arrière-plan de atao amin'ity personnalisation ty de eto misy an'ireto hoe ty zany fond d'écran zany configurenao eto ny couleur ny écran d'accueil amin'ny verrouillage ny thème sy ny rehetrarehetra zany de hitanao amin'ity paramètre ty mikliky amin'ity fenêtre ty fotsiny de afaka miverina na ny horaire na ny langue ihany koa afaka jerenao eto maro zavatra afaka configurenao fa amin'ny vidéo manaraka mbola ho azavaintsika misimisy kokoa mombany